Dia ny député mihitsy no no mibaiko an-tsoratra hoe manoro hevitra nefa fanatanterahana azy dia mibaiko tanteraka an'ireo olom-boatendry mitantana ny commune urbaine Mahajanga amin'izao fotoana izao ka eny ka na dia na ny organigramme ary ny olona izay tokony hampidirina sy ny sisa sy ny sisa dia teren'ny Solombavambahoaka reo reo mpitantana reo. Moa ve tsy zany le nankaleo ny olona e? Zany nijoron'ny olona nandaniana andro teny amin'ny arabe hialana amin'izany fomba izany. Ka eo ny fitondram-panjakana zany no tokony handray andraikitra satria be loatra le olona milaza manohana an'izao fitondrana izao nefa dia alaim-panahy mamerina ary vao maika lombolombony ozy Majunga. Vao maika mihoatra an'ireo fomba amam-panao mamohehitra eto amin'ny firenena ka manao an'izao ampihimamba, manao tsy refesi-mandidy, misalovana ny asan'ny hafa fa amin'ny zavatra izay atao ka ireny tokony andraisan'ny fanjakana fepetra araka izay tokony ho izy mba tsy hiverenan'ireny intsony, mba tsy hisian'ireny ankoatran'ireo any olona manao fanaparam-pahefana amin'ny fitrandrahana volamena, amin'ny fitrandrahana ity rehetra ity dia manaraotra an'izao fa hoe ah zay indray izany izao no Fanavaozana. Tsy fanavaozana izany, tsy izay no tolomana. Izany indrindra no azerantsika, ongotana hatramin'ny fakany mihitsy an, izany fomba amam-panao izany. Manoro hevitra moa izy fa rehefa ny zavatra mitranga ao Mahajanga dia baiko tokana no ataon'ireo olona ireo amin'izay organigramme, mahazotsika tsaina ve izany? Ny olona izay azo raisina ary ny fanavakavahana izay misy, fanavakavahana ara-poko, fanavakavahana ara ataoko hoe ny finoana. Amin'izay olona tsy maintsy raisina ao amin'ny dia lasa sanatrian'izany ve tsangan'olona fotsiny sisa le olona amin'ny commune. Na izany no manahirana, mahajanga ny resahantsika fa mety mitranga ihany koa izany amin'ny toeran-kafa ary Misy porofo moa hitan'ny olona eny an, azo amena anareo mihitsy ny taratasy izay nataon'ny ry zareo ary misy en-tete-n'ny Assemblée nationale mihitsy satria le olona zany tsy mieritreritra hoe tena tsy azo atao anie ity zavatra ataony ity fa dia atao anatin'ny taratasy ofisialin'ny misy ny en-tete-n'ilay institution izay izay manana ny asany hafa fa tsy izany akory no tokony ho asany. Za tsy miteny hoe tsy manana afaka manolo-kevitra izy an, afaka mba miteny izy an, fa tsy an'azy ny ny asa izay atao. Ohatra anankiray iny satria nanontany ianao an, dia zay no. Vision Madagascar amin'ity fotoana ity tsy vision Madagascar intsony no tokony ataontsika fa vision Madagascar miaraka any Afrique Australe izany hoe miaraka amin'iny Afrika andrefana iny izany. Maninona miteny an'izany ianareo? Ho tara eto tsika raha mbola mijanona amin'ny tokamonina eto ihany. Fa aleo miaraka amin'ny firenena hafa, aleo miaraka amin'ny firenena matanjaka, ary aleo miaraka amin'ny firenena izay mifanila bodirindrina amintsika satria efa mandeha ry zareo. Tanzanie mandeha, ny Afrique du Sud mandeha, ny zay e! Tsy mino an'izany hoe mirona mankany izany izy fa manao an'ilay tous azimuts izy hoe miaraka amin'ny rehetra rehetra. Matoky ny fitondran'ny régime amin'izao fotoana izao aho hoe hanatanteraka an'ilay fikaonandoham-pirenena izy dia hiroso amin'ny fifidianana amin'ilay mission nampanaovina azy dia handeha amin'izany fa tsy mino an'izany aho. Matoa ny Sadec nilaza an'izany hoe hiara-dia aminareo. Tsy tsy mino an'izany aho. Fa marina ny azy hoe tsy dia tehitra fotsiny ihany koa nefa amin'ny izay efa mahazatra. Aloha mba miova kely aloha. Eka. Miarahaba antsika iaby iaby koa re mba samby nahay vaovao iaby zay vaovao nisy e manerany Madagascar miarahaba anareo mba misy raha tiako atoro anareo fa somary mampararirary loha zany le raha de mba atoroko anareo kelikely. Voalohany zay tsy raha atahoranay zay zay tsy raha atahoranay satria efa maro ny membre namanay Victime fa zahay mitraka re sao de. Tapahiko eo moa. Zaho hoe ralahy, anao mahery loha zao, mahery loha zao tsy mikoraky, tonga de mandefa missile iha de ao aminy ao. Faharoa an'izay problème tsika misy moa ankehitriny lafa ty raha ho soa hitsibalana tsika ny vaovao, ary ty raha ho soa hitsibalana tsika ny vaovao. De anareo avao raha toy ho raty jusque farany, de anareo avao vahoaka io ho ambanimbany. Fa zao e, tandremo rahalahy, tandremo ry isanao reo fa iha anie mampitory tarehy voalohany e, ary faharoen'izay iha, iha tena miseho hoe iha ty farany mahery loha ein, eka ao moa kitiho. Kitiho de bakeo iha mitsangatsangana mana aminay a Toliara atoy. Avia mitsangatsangana mana atoy de miaraka amy membre anao reo andeso de mitsangatsangana mana aminay atoy iha. Eh zahay alefaso atoy drone nao zao de andeso bakao membre anao maro ao volaninao maro andeso bakao. Alohany hanovanao raha tianao hatao la fa tsy tsy vita 2010 2027 moa volaninao le hanino hoe tsy vita 2027 contrat nao mitsangatsangana iha mana aminay atoy. De atoy tsika mifankahita atoy tsika miresadresaky. Ao ralay mivola adranono raha tianao hatao. Adranono de makà iha sisy de tohizo fiainanao andavanandro. Fa io ty hitanay miasa, io ty hitanay mety ka laha io kitihinao ho avy tsika. Ho avy tsika. Iha tsy haiko na olo taibe biby baka aia fa zahay ambaninao kea. Hamaly anao amin'ny fotoa tsy ho zakanao zay. Ary ho tserika hoe ia retoa io. Zahay tsy efa zay olo trotra manohana an'io. Io ty tanay aloha ankehitriny io ty hitanay mety. Za tsy noeritseritsy hoe ia ia zahay fa zay olo tsotra olo trotra tsy mitovy aminao. Fe laha io kitihinao zahay hamaly anao ralahy. Hamaly anao. Ary tena hamaly anao amin'ny fomba tsy ampoizinao mihintsiny. Tena tsy ampoizinao hoe ha! Kay zao. Ka mipetraha soa de tohizo le fiainanao andavanandro de engao hoe hiasa, engao hoe hiasa, engao hoe mba entanay ty vitany fa tsy aia koa meme pas mbo tsy tao raiky anie io eo e, de heteo ty vokatsoa hita am Madagascar atoy e, hum fa tsy iha moa tsy haiko ia membre ania iha io ka mana contrat, contrat nao zao tse atavo mana aminay atoy, atoy tsika efa naonao contrat ka eto aho mivola anao ry lahy atsaharo. Aineno de mipetraha soa, mipetraha soa fa la io kitihinao zahay ho avy ary ho avy io tsy ho avy avy tsotsotra avao fa ho avy mety hihoatsy drone nao mitily zay zahay amy fotoa zay any ka makasisiny ralay de pepe tsara makasitraka an'izay niheno ahy misaotra tompoko.